Alleloia. Miarabantsika rehetra amin'izao andro marainan'ny faharaiky amin'ny 20 aprily taona fahaenina amin'ny 20 izao, ary amin'ny andro faha-efatra ambin'ny folo amin'ny alina sahaza isika izao. Ny fanahy masina ny kasika anao androany maraina, ary ny tompony ampahafantatra sy hanazava ny masom-panahinao amin'izao andro maraina izao. Ho tahinana ianao amin'izao andro vao miposaka izao. Alleloia. Ny lohateny izay hojerentsika androany dia ny hoe sahy miteny fiainana. Sahy miteny fiainana. Ny tenin'Andriamanitra dia hitantsika ao amin'ny Obolana, toko faha 7 andininy fa 120. Obolana toko faha 7 andininy fa 120. Izay milaza toy izao amin'ny anara-mahery Jesosy Kristy: ny mahafaty sy ny mahavelona samy hainy lela, koa izay manarana azy dia hihinana ny vokany. Amen. Ny mahafaty sy ny mahavelona samy hainy lela, koa izay manarana azy dia hihinana ny vokany. Ny teninao dia manana hery afaka mamorona, mitondra ny herin'ny fiainana, ary koa mitondra ny herin'ny fahafatesana. Isaky ny manokatra amin'ny vavanao ianao dia na ianao izay mamorona, na ianao izay mandrava, na ianao mamafy voan'ny finoana, na ianao mamafy voan'ny tahotra. Ny fahasahiana miteny fiainana sy ary feno finoana dia mifanaraka amin'ny lanitra ary miantso ny tsara indrindra avy amin'Andriamanitra. Alleloia. Ahoana moa izany? Na dia misy zavatra manahirana aza hitanao na iainanao, atsaharo ny fitenenana izay tsy mitondra fiainana, ary atomboy ny filazana izay lazain'Andriamanitra. Ambarao ny fanasitranana, ambarao ny fahavokarana, ambarao ny famerenana amin'ny laoniny ary ny fahalehibiazana. Sahianao miteny fiainana amin'ny feo avo ary tsy tapaka izany. Alleloia. Ohatra jerentsika ao amin'ny Baiboly dia rehefa niverina avy tany Kanana ireo mpisafy tany, maro izao nandeha tany niaraka tamin'ny Kaleba sy Josoa, teo amin'ny 12 lahy teo izany nandeha tany, dia nanao tatitra feno tahotra ny 10 lahy, ary ny tantara dia miteny hoe maty izy ireo tany anefitra, tsy tafiditra tany amin'ny tany Kanana izy ireo. Fa jereo tsara, nanao tatitra sady feno finoana Kaleba sy Josoa hoe azontsika atao mandeha amin'io tanàna io, na dia misy olona lehibe noho itsika reo. Dia jereo tsara ny tantara fa izy roalahy sy ny taranany ihany no niditra tao amin'ny tany nampanantenain'Andriamanitra, tany Kanana izany. Izany hoe ny teninao no mamaritra ny toerana alehanao. Ny teninao no mamaritra ny toerana alehanao. Amen. Ahoana ny fomba anatanterana an'izany? Voalohany, arao maso mandritry ny atao hoe andro iray na mandritry ny 4 ora ny teny rehetra izay mivoaka ny vavanao. Raisoa ny fanambarana ratsy rehetra, ary soloy fanambarana feno fiainana. Aza miteny hoe sahiran-tsaina, fa laza hoe ny fiadanan'Andriamanitra no mifeno foko. Ovay ny fiteninao, ary rehefa miova ny teninao dia ovay koa ny fiainanao. Amen. Hivavaka tsika. Tompo, asio fiambenana ny vavako anio. Ampio hiteniteny izay mitondra aina, Tompo. Teny izay mitondra finoana ary fitiavana ihany. Manambara ny fampanantenanao amin'ny lafiny rehetra amin'ny fiainako. Aoka ny lelako ho fitaovany fitahiana, amin'ny anara-mahery Jesosy Kristy. Amen. Amen. Tahian'Andriamanitra ianao
aza dino sahy ianao miteny fiainana. Ary raha ohatra hoe hitanao hoe misy namana tokony harehan'izany teny zany, dia manasanao izarana izany teny zany. Ampitiavana be dia be Docteur Ignaty Resoriany.